projets de construction ou de rénovation, Socavitre manolotranao ny vavao. Socavitre, très sincèrement à votre service. Savent d'une option Tino à Blue Line TV à Blue Line TV safidy tsara indrindra manolotranao ny vavao. Blue Line TV safidy tsara indrindra. La couche molle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Les couche molle fixe manolotranao ny fampalalam-bavao. La 4G Batelma vous présente ny vavao. Raha tianao hanaraka fivoaran'ny teknôlôjia hatrany ao an-tokantranonao ka mitady ny lafatra sy ny mora dia tongava mitsidika ny magasin Vista ampitany Saint-Georges tsara lalàna. Magasin Vista manolotra anao ny fampalalam-bavao. Voaporofo tamin'ity androany ity nandritra ny fiantsoana indray ireo parlementaire tetsy amin'ny lapan'ny anteny Merandola Anosikely fa ny anova ny lalam-panorenana ny tanjon'ny mpitondra amin'ny fiantsoana ireo parlementaire fa tsy ny ampahafantarana ny votoatin'ny lalàna ifeny fividianana. Ny tombony tranga Asandahalo ao amin'ny distriktan'ny Tsaratanàna mahery ny 100,000 fokotana ao anatin'izany ny voakasiky ny tsy fandriam-pahalemana avokoa. Miantso ny fandraisana ndraikitra avy amin'ny mpitondra manoloana izany ny mponina. Porofony tsy fanajana ny fahaleovan-tenan'ny fitsarana sy ny fidiran'ny ambaratonga mpahefana amin'ny asan'ny fitsarana ny tranga ny seho tao Ikongomaly raha nambaran'ny filohan'ny syndikan'ny mpitsara eto Madagasikara io tolakandro io. Nanamafy izany ihany koa ny fanambarana avy amin'ny CSM ny Conseil suprême de la magistrature. Amin'izao akatoko ny fety izao na eo aza ny firoborobon'ireo vokatra avy any ivelany tsapa efa miverina tsikelikely amin'ny fanjifana asa tanana malagasy ny olona eto amintsika ankehitriny. Maresaka iraisam-pirenena tafiakatra mahery ny 709 ireo Rohingya ho nomaty nanomboka ny volana Aogositra hatramin'ny volana Septambra raha ny tatitry ny MSF. Mahery ny enetsy kosa ireo ny findramonina. Nadidinireo arahanao afaka fotoana fohy. Finaritra tompoko lasy sy tompoko vavy manasanao ary manaraka ny fampalalam-boan'ny Kolo TV hatramin'ny farany anomboantsika ny vaovao dia voaporofo tamin'ity androany ity nandritra ny fiantsoana indray ireo parlementaire tetsy amin'ny lapan'ny anteny Merandola Anosikely nambara taminao teto amin'ny fampalalam-baovaon'ny Kolo TV FM fa ny anovan'ny lalam-panorenana ny tanjon'ny mpitondra amin'ny fiantsoana ireo parlementaire fa tsy ampahafantatra ny votoatin'ilay lalàna ifeny fividianana Andra Arson. Mitohy hatrany ny fanambaniana sy fiheverana ny vahoaka malagasy Obado ataon'ny mpitondra HVM. Araka ny efa notanterina taminao teto amin'ny fampalalam-baovaon'ny Kolo TV FM ny talata sy ny alarobia fa ny fanovana ny lalam-panorenana hanamafy orina ny sezany no antony antson'ny gouvernemanta ireo solombavambahoaka. Sary mihetsika fotsiny ihany ny fiantsonan'ny mpanao gazety nataon'ny ministry ny serasera sy ny fifandraisan'ny androm-panjakana omaly atoandro fa hoe ny fampahafantarana ny votoatin'ireo lalàna ifeny fividianana no antony fiantsona. Ary mbola hitatra amin'ny ankolafikery hafa eto amin'ny firenena izany. Io maraina io, vaky ny resaka hanovan'ny lalam-panorenana mialohan'ny tokony hanaovana fifidianana filoham-pirenena. Ny filohan'ny anteny Merandola Rakotomahana Honoré teo aloha no isan'ireo nilaza fa tsy mety io lalam-panorenan'ny Repoblika faefatra izay na filohan'ny anteny Merandola azy teo aloha. Nisy olom-bavambahoaka Razafy Manantsoa antitra no nilaza fa tsy hisy ny fitoniana politika eto Madagasikara manoloana ny fisisiriny mitondra hanova lalam-panorenana. Tsy hisy mihitsy ny
apaisement, c'est-à-dire apaisement politique, nous déjà, Raoult et texte rédigé unilatéralement, consensuel, c'est évolué. Ni faisons la révision de la Constitution, si un défaut de notre droit, ça va être là, ça va efa notanterina taminao maly teto amin'ny fampalalambavoan'ny Cool TV FM matrany fa nisy tamin'ireo solombavamboaka ny ona voalohany tamin'ny gouvernemanta no nanome toky ary nampirisika ny fahefanam-panantanteraka anatanteraka izany fanaovana ny lalam-panorenana izany mialohan'ny fifidianana filoham-pirenena. Fiarakatokatra sy tombotsoa fanomezana asina ny solombavamboaka ny tambony. Efa nilokaloka mihitsy azy ireto solombavamboaka ireto fa izy ireo no andresy lahatra ny vahoaka malagasy amin'ny fitetezana hainao manjery sy gazety ilaza fa mila ovana ny lalam-panorenana mialohan'ny fifidianana filoham-pirenena. Andrasan'ny mpanara-baovao manomboka izao ny fihetsiky ny fianakaviam-be iraisam-pirenena izay isan'ny mpamatsy volan'ny fifidianana eto Madagasikara manoloana ity amboletra ataon'ny mpitondra nova lalam-panorenana mialohan'ny fifidianana filoham-pirenena ity. Tonga eto amin'ny plateau an'ny Cool TV indray namana André Arson amintsika miteny izao moa makafaka ny tontolon'ny politika eto amintsika miarabanao tonga soa eto amin'ny plateau araka izany amin'izao fotoana izao tô lasa resabe ilay lalàna mifeny fifidianana inona tena ny zava-mitranga? Ny zava-mitranga dia le mety izy ianao Andralaina David anao tantara kely mikasika an'izy ity. Taorian'ny fifidianana loholona natao teto amintsika dia nahita amin'ny filohan'ny fa mila fanatsarana sy fanamboarana ny lalàna amin'ny fifidianana dia azo natao araky ny lalàna 2024 tsipika 2020 tamin'ny 7 oktobra 2024 ihany ao amin'ny andinin'ny farakambem-polo no hoe rehefa hita an'izay tsy fetezan'ny lalàna izay na ho fanatsarana lalàna taorian'ny fifidianana dia azo natao no manolotra sosikevitra amin'ny gouvernement sy ny anteny miram-pirenena nanolotra izany izy tamin'ny septambra 2024 izao no navalin'ny fitondrana amin'izany gouvernement zany namoaka décret ny gouvernement ny décret voalohany dia ny décret larana 7 tsipika 400 mazavady indrindra tamin'ny 24 martsa taona 7 izay namorona ny atao hoe commission consultative izay nahitantsika andreo hoe fiarahamonim-pirenena mpanao politika sy mpiara-miombonanto ka amin'ny CENI nanolotra an'izay hoe sosikevitra hanatsarana lalàna fifidianana. Ny anankiray dia ny décret larana 7 tsipika 400 tamin'ny 7 martsa 7 ihany nanaovana azy. Io kosa indray dia nanangana ny atao hoe création du comité interministériel izay olombelona 5 no ao anatin'izy io. Izy io dia anao-ndrijateny mahakasika ny lalàna ifehin'ny fifidianana. Nanomboka teo dia vita amin'izay ny hoe kajikajy nataony fitondrana tamin'izany fotoana izany satria dia tsy nampidirina tao anatin'ilay andrafitra ny rijateny ny avy eo amin'ny CENI tsy nisy solotena zany tao anatin'io. Efa netotsika teto ary manamarina tokoa ny tantara ankehitriny ny voalaza antsika teto amin'ny fampahalalam-baovao teto amin'ny Cool TV FM tamin'ny 9 volana septambra raha ny eo tamin'ny mpanao gazety teny Avoloa ny filoham-pirenena dia nilaza izy tamin'izany amin'ny hoe tsy mampety azy ny andinin'ny 720 amin'ny lalam-panorenana io tokony asiana ady-hevitra tamin'izay tsika dia efa nanambara teto Andralaina David fa hoe efa nanambara tsy tamin'ny fomba ofisialy ny filoham-pirenena fa irotsaka candidat andimby ny tenany any zany amin'ny taona 2024 izay tokony anaovana amin'ny fifidianana. Tsy mety amintsika nefa ny andininy 720. Dia iarahantsika nita fa nitaky ny fiarahamonim-pirenena sy ny maro nanangalan'le CVDE mihitsy le comité de vigilance pour démocratique pour une élection zany izy io dia nangataka an'le votoatin'ilay avant-projet tany amin'ny olombelona 5 tao anatin'ny gouvernement zany omeo anay ilay votoatiny io lalàna ny fifidianana io. Teo isika dia nanambara ihany koa ny communauté internationale zany ary nanamafy mihitsy tamin'ny nanome vola ny CENI ny vao mihera maleo tena ikarakara ny fifidianana fa hoe fifidianana filoham-pirenena no tanterahana amin'ny 2024. Aiza ho aiza indray ny fametrahana an'izany ankehitriny? Mialatsina raha tena mihitsy tsy maty voalavan'ny kibo nefa ireo mpitondra fa dia nitady fomba rehetra hanovana ny lalam-panorenana. Nentina tamintsika teto amin'ny fampahalalam-baovao Cool TV FM ihany tamin'ny talata 12 volana desambra fa nitsahana andreny lalam-panorenana satria dia nampiantso andreo solombavambaoka izay lazainy fa manohana azy ny gouvernement tao amin'ny DLC anosy ny takariva no talata 12 volana desambra io.
tamin'izany a dia ireo solombavam-bahoaka moa mazava ho azy satria ny SVM tsy nanana an'izany solombavam-bahoaka izany ary ireo député izay namadika palitao nilazatsika satria ireo tsisy mirotsaka ny tamin'izany hoe SVM izany natsony izy ireo tao amin'io fiaonana tao amin'ny DLC io nambara tamin'izany fa dia hoe ny votoatin'ilay lalàna ife ny fifidianana no antony atsona ireo efa nanambaritsika teto iato tao anatin'ny fampahalalam-baovao fa ady varotra ny tao ny amin'ny hoe ovaina ny lalam-pandrenana fa tsy mety amin'ny mpitondra nangataka tamin'izany fotoana izany rehefa nentina teto araka ny ambarako amafisitsika eto fa dia hoe nangataka 4 ireo solombavam-bahoaka sy le hoe hasina ho azy ireo inona le hasina ho azy ireo dia mazava ho azy fa vola ao anaty malety zany dia naprisika mihitsy aza moa ireo solombavam-bahoaka ireo fa hoe ataovy ny fanovana lalam-pandrenana fa vonony izahay reto anazava amin'ny vahoaka eny amin'ny gazety sy ny hainao manjery fa tokony ovana ny lalam-pandrenana zay vao miditra amin'izany fividianana filoham-pirenena izany isika. Inona ary zany ny fehany? Ny fehany dia azo ambara fa dia tompona andraikitra feno amin'izay mety iverenana crise politique eto Madagasikara ny mpitondra SVM ankehitriny amin'ny fisirisirina anovana io lalam-pandrenana io nalaina Davida azafady tsy mitovy tamin'ny taona 13 intsony any zava-misy amin'izao fotoana izao tamin'ny 13 dia nanaiky nandefitra manana ny marina ny maro no hoe tombontsoa ambon'ny firenena fa na dia hita aza nandritra ny fifidianana tamin'ny 13 io zany fa dia nisy ny ataontsika hoe alabato fandikan-dalàna maromaro dia noho izay tombontsoa ambon'ny firenena izay dia nanaiky ireo antoko politika izay nifaninana tamin'izany fotoana izany hoe ekena ary ino ny vokatra irahantsika manaiky amin'izao fotoana izao kosa dia efa taona tiorina mazava tsara tena latsaka katerena ny firenena hanalaina Davida manolona fahasimbahan' izao firenena izao ve sy ny fitantanandraram-panjakana azo ambara amin'ny ankapobeny hoe tsy mahomby ataon'ny SVM dia mbola amela sy jery fotsiny an'izany natoko politika ny mpanao politika eto amintsika ny fiarahamonim-pirenena ny communauté internationale amin'izay hoe fisirisiriny mpitondra anovana lalam-pandrenana mba hiarovan'ny sezany ary anyamorany indray le fividianana filoham-pirenena izay tokony atao amin'ny 2024 fa dia anova lalam-pandrenana izy ireo averina tsara eto fa ny fifidianana no endriky ny demokrasia isin'ny fifandimbiasam-pahefana izany hoe fifidianana filoham-pirenena no tokony ho atao miandry zany tsika eto ihany koa le hoe ahoana ny mety ho hevitra ireo mpiara-miombina antoko amintsika izay efa namatsy vola ny CENI hikarakarana ny fifidianana filoham-pirenena. Ankasitrany ianao namana André Arson tondra an'ireo fanazavan'ireo teto amin'ny plateau-ny Cool TV sy teto amin'ny fampahalalam-baovao. Nanoisantsika ny vaovao aza dia anao fitokonana fanairana 27 ora ireo mpampianatra mivondrona ao anatin'ny CCS Tsampana Antananarivo renivohitra araka ny nambaran'izy ireo androany Antony mbola tsy voavalin'ny fitondrana hatramin'izao ny fitakian'izy ireo. Miramanitra. Tapaka taoriany fivoriam-be ny tanterain'ireo mpikambana ao amin'ny CCS Antananarivo tolakandro io fa iroso amin'ny fitokonana fanairana mandritra ny 27 ora izy ireo. Antony tsy mbola voaefa ny fitondrana ny tambikarama ho an'ny ora fanampiny nanomboka tamin'ny taona 2024 sy 2024. Mitohy araka izany ny fitakiana ataon'ireto mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra reto. Raha ny fanazavana azo efa samy nahazo io tambikarama io avokoa ireo Université Tomasina, Fianaratsoa, Antsiranana, Mahajanga. Tsy mbola nahazo kosa ny Université Antananarivo sy ny Université Toliara. Andray fepetra entitra ny eo anivon'ny CCS raha toa tsy misy ny fandraisana andraikitra ny mpitondra ao anatin'ny 27 rio. Fivoriam-be androany dia manapaka fa hanao grève, préavis de grève ny CCS Tsampana Antananarivo manomboka androany mandritra ny 27 ora manaja tanteraka ny lalàna velona. Raha toa tsy mivaly zany lay fitakiana ny tenenina teo misy ny ombonana amin'ny université manerana ny nosy misy ihany koa ny mahakasika ny heure complémentaire ary anisan'izany ny momba ny lenda indemnité de recherche mankany amin'ny retraite reo raha tsy azo zany reo
raha tsy misy ny fandraisana andraikitra faran'izay aingana ataon'ny fitondram-panjakana dia miroso any amin'ny fampiatoana tanteraka ny fampianarana izahay afaka roa amin'ny fitopolo ora. Ankoatra izany toy ny fitokonana ataon'ny ICCS ao amin'ny Université Antoliara hatramin'izao. Miato ihany koa ny fampianarana efo-enina herinandro izay miantso ny fandraisana andraikitra entitra ireo mpampianatra avy any amin'ny toerana na mikasika ny fitakiana na ihany koa mikasika ny tany université izay alain'ny olon-tsotra amin'izao fotoana izao. Zanabahoaka ny zanaka Tuliara, ny étudiant-ny Université Tuliara zanabahoaka. Ka miangavo rery mpitondra fanjakana ampio reo zanatsika reo satria fa hivalina zao ny taona 2017 izay ihany mba fiangaviako. Voalohany izy zany 350 hectares municité vita ao any université io misy taratasy zao ngamba raha misy 15 hectares raha misy zany zay misy trano université sisa no any université fa sisan'izay efa nanao indroa resy foana inona ny antony amin'ny olona mahazo tany io be da be ny magistrat sy ny sisa magistrat zany général sy ny sisa tsy mahazo rariny mihitsy areo marina nisy afady sy université tamin'ny voalohany mijanona fotsiny hoe tia ny taratasy milaza fa 350 hectares fa tsy ny borné eny zany dia mikasany domaine indray nanao fahaditsona satria nataony terrain domanial nefa terrain tsy de vita ara-panjakana nisy de vita io titré borné ny terrain io fa tsy domanial zany hoe tsy azo omena olona fotsiny zao fa misy fiapetraka vao azony olona izy io. Efa nisy ny fiaonana teo amin'ny solotenan'ny mpampianatra sy ny ministera tompon'andraikitra saingy tsy mbola nahitam-bokany izany hatreto. Tadidin'ombindoza araka izany ny fampianarana ambony eny anivon'ny Université Mpanjakana amin'izao fotoana izao manoloana ny tsy fandraisana andraikitra ataon'ny mpitondra. Vao tamin'ity herinandro ity raha tsy ahivona no nanao fitakiana ny vatsim-pianarana efa-bolana ambiny ihany koa ireo sampam-pianarana miisa 10 eny anivon'ny Université an'Antananarivo. Ny tombony tranga Asandala ao amin'ny distrikany Tsaratanana mahery ny 100,000 fokotany ao anatin'izay ny voakasiky ny tsy fandriam-pahalemana avokoa miantso ny fandraisana andraikitra avy amin'ny mpitondra manoloana izany ny mponina. Faladiny miantarandriana evo. Io sary hitantsika eo ambony io dia adjoint chef pokotany izay voakapany dahalo ny tendany. Raha mahita an'ilay ratra antsika dia tena hoe tafa ohatra loatra zany zavatra izay miseho any amin'ny distrikany Tsaratanana zany. Vao Fakomoaly tao amin'ilay tanàna antsoina hoe Maromena dia nisy dahalo nanafika ihany koa tao izay nakaomby ary misy mpampianatra lasa otage ihany amin'ilay tanàna maity eo dia vao nisy ihany koa vao 4 jours zay tao amin'ilay antsoina hoe Ambotrindrina nisy zazakely 3 taona izay may ao an-trano satria rehefa tonga ny dahalo 20 dia nandoro trano dia lasa nilefa ny fianakaviana dia ay misy zazakely anankiray tavela tao ny trano efa mirehatra. Ampahany amin'ny Asandahalo ny tranga tao amin'ny distrika Tsaratanana nandritra ity volana Novambra sy Desambra ity izay. Ny tombony ohatra ny teo aloha ny Asandahalo any amin'ny faritra Andrefaniny tato anatin'ny volana maro ny fanazavana. Ho any ny volana farany ohatra mahatratra 220 ny trangana Asandahalo voaray izany hoe 420 isam-bolana araka ny antotanisa avy amin'ny solombavam-bahoaka voafidy any an-toerana. Mahery ny 720 ny isan'ny omivery, 720 ny olona maty ny dahalo, 720 ny naratra mafy, mpitandro ny filaminana iray ny maty, misy 13 ny basy ny mponina sy ny mpitandro ny filaminana lasa ny dahalo. Vola mahery ny 420 tapitrisa ariary no voaroba ary tanàna mahery ny 5 no may nandritrizay. Mitaky fandraisana andraikitra avy amin'ny mpitondra manoloana izany ny vahoaka. Taoriany fipetrany raisiny fitondram-panjakana no nampirongatra izany raha ny fanazavana. Ohatra ny fametrahana n'ilay bataillon interarme izay napetraka tany Osy fa vokatra ireny zavatra ireny izay asa hoe neverina tsy dia tena mirindra tsara ve fa anisany nisy fiantraikany tany amin'ny faritra sasany izy rehetra ny tombo sesilany ny tsy fandriam-pahalemana ny seho tany andrefana izay tafiditra ao anatin'izany izay eo anivon'ny distrikany Tsaratanana. Inona zavatra misy raha ohatra ka neverina ho dahalo andiany 10 na hoe dahalo 5 na 20 nisy tsy nanafika ny Tsaratanana hatramin'izay izay tao anatin'ny région Betsiboka amin'izao fotoana izao dia miakatra 70 izy miakatra 50 le izy manao antso avy zay eto Andriamatoa filoham-pirenena satria ianao ny filohan'ny malagasy rehetra
mba hijerevanareo aniny district Antsaratana iny a voakasika izay tsy fandriam-pahalemana izay avokoa anenipolo isanjato ny fokotany ao amin'ny distrika maro no lasadrabona vokatrizay noho ny tsy fisiany politika mazava edina amin'ny asan-dahalo nilaza ny andray fepetra amponina iady amin'ireo dahalo ambony latabatra sy ireo any fotony ankoatra ny fanabeazana isy ihany koa ny fanitsiana na fanisorana ireo tompon'andraikitra isan'ambaratongany voasikajo amitavozavoza sy tsy mandray ny andraikiny amin'ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana tsehivina fanampitomboana 5.20 miliara ariary ny teti-bola voafaritra anatin'ny LFI 7.24 ho ampiasain'ny ministera miandraikitra ny filaminana sy ny fandriam-pahalemana. Porofony tsy fanajana ny fahaleovatenan'ny fitsarana sy ny fidirana ireo ambaratonga-pahefana amin'ny asan'ny fitsarana ny trangany seho tao Ikongo Maly raha nambaran'ny filohan'ny syndika mpitsara eto Madagasikara androany nanamafizany ihany koa ny fanambarana avy amin'ny CSC manany Conseil suprême de la magistrature amin'ny fanamelohana intranga iny ary maneho firaisampo amin'ireo mpitsara namany sy ny mpandrarahan'ny fonja ary mitaky ny tompony andraikitra andray fepetra maharitra. Sasany dia izay misy mikasika ny fandraisana andraikitra isan-karazany amin'ireo olona izay manimbatsimbana ny asa mpitsarana tsisy valiny. Tsika angamba na tsikaritra tatoato fa maro ny tranga izay nahitana ataontsika hoe fanakiana ny ambaratonga pahefana isan-karazany izay asa mpitsarana izay ary miteraka sy fisavorovorona mihitsy ny teo amin'ny asa mpitsarana ka tsy haiko hoe tsapany olona amin'izay ve izao ilay zavatra tenenay hoe rehefa misy olona miteny hoe ianona mpidiro dia ampidirina, ianona voay dia avoaka, ianona gadrana dia gadrana. Zavatra nitranga-tany Ikongo izao omaly dia hoe tsy ekena indray koa ny fanagadrana an'ireo olona ireo fa tokony ho vonoina ilay olona dia navoaka an'zareo vakin'zareo ny fonja dia hoe avoaka ilay olona izay zany ve zany mety amintsika satria tsy atokisana intsony ilay fitsarana dia andao hifamono zany ve sa hoe ahoana. Lafim-baovao hafa kosa indray dia miaina manodidina ny 700 rano arina tamin'ny taondasa ny mpanjifa eny amin'ny takoky Sibrosy amin'izao fotoana izao vokatry ny fisian'ny valina retina pesta teto amintsika natonga izany hoy ireo mpitatitra fanadiny miantarandriana evo. 12 andro mialohan'ny fetin'ny krismasy herinandro vitsy mialohan'ny fetin'ny taom-baovao mangina tsy taky ny santonany eny amin'ny toby fiantsonany takoky Sibrosy amin'izao fotoana izao. Ny fisian'ny valana retina pesta nirongatra teto amintsika tato anatin'ny 4 volana teo no natonga io fiainan'ny mpandeha io hoy ny mpitatitra. Hatreto alohany mbola ranomety mbola tsy miakatra ilay nombre ny mpandeha satria nisan'ilay resaka pesta iny dia ilay pesta nisy période elaela vakansa ny mpianatra dia amin'izao tsy sony fa dia ataon'ny fanjakana hoe tsisy vakansa amin'ity décembre ity fa tonga dia mitohy dia hatreto aloha nisan'ny mpandeha vitsivitsy izany hoe somary milamindamina raha ny resaka mpandeha eto resaka frais mbola tsy miakatra fa stable amin'iny 125-150 heures Majunga dia ny tamatavy ohatran'izay ihany. Izay zao raha tamin'ny herintaona efa mahita 200 voitures amin'izao zao zay mbola eo amin'ny 120 voitures dia hita be ilay différence ny herintaona sy ny tamin'ity taona. Mbola tsy mahafeno zao, zay zao io tsy mahafeno andeha hody. Mbola tsy mahafeno mihitsy, mbola tsisy olona mihitsy zao, tsy manam-bola angamba ny olona. Mbola tsisy mpandeha mihitsy, mbola tsy dia misy. Tsy nampiakatra saran-dalana ny mpitatitra manoloana izany. Etsy ankilany mijanona amin'ny fanaovana karavanina treto ny fepetra raisin'izy ireo iadina amin'ny mety tsy fandriam-pahalemana eny an-dalana. Misy fepetra raisina moa ilay fepetra raisina zany ilay hoe amin'ilay sécurité amin'ny lalana hoe. Ilay sécurité amin'ny lalana misy tokony raisina ihany mba asiana ilay lalana ry amin'ilay kasiera ry zao no tena mampatahotra amin'izao. Ilay anelanela tany ireny zany. Ireny manko ny mitsavaka raha vao mandeha irery ny tômôbila dia tena raha vao tsatrao anelakelana tena tsy afaka amin'roa sady tsy afaka miemotra nefa n'ilay tômôbila sasany tsy mifanaraka fa olana tena mety mihitsy ka mety mihitsy ilay karavanina. Ny ena maheriny 700 raha noharina ny tamin'ny herintaona araka izany ny mpanjifa tamin'ity taona ity raha ny fanazavan'ny mpitatitra trany.
Nondray sisika anaraka doka varotra belohany idirantsika amin'ny tapany faharoany vaovao izay ahitana fa efa amin'ny mitombo ny fanjifanany asa tanana malagasy fa eo ihany koa ny vokatra tamin'ny lalao manasa-dalana ny Coupe du Monde des clubs FIFA rehefa avy eo ary. Ampiko hiakatra ao anaty taxi be ny olona manana fahasembanana ara-batana. Ho antsika sofera tena leo mba omena toerana voatokana foana ny mpivoaka sanjoky olona rehefa ao taxi be. Miala nosy aleo miteny foana isaky ny ary mba ho fanampiana ny jambo. Manaja tompoka mba raisikely ty olona manana fahasembanana ra-tsainy ty sofera aloha fa sahirana izy ary. Ndao ifanampy ndao ifanohana satria olona aloha vao manana fahasembanana. Ça fait challenging. La 4G by Telma, rendez-vous en Telma Shop. La 4G by Telma, plus de 60 villes partout à Madagascar. Mesdames, messieurs, chers parents, voici Théo, le bébé qui consomme le plus de liquide au monde. Le monde entier parle de lui. La vraie question est de savoir, quelle couche peut absorber autant de liquide? Quelle couche Théo utilise-t-il? Mon fils Théo utilise bien sûr la couche de bébé la plus absorbante, la couche Molfix. La couche Molfix est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Les bébés sont sous protection de jour comme de nuit, chaque jour de la semaine. Molfix. Maman. La vache qui rit? Sady matsiro mampazoto homana. Ho fafinaretany ankohonanao. Misy calcium sy vitamine, ilaina miasa ara-batana sy ara-tsaina ho an'ny ankizy sy ny lehibe. La vache qui rit? Tontolo andro feno hasambarana. Briquet Bic. Comptez sur Bic. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Briquet Bic. Comptez sur Bic. Faites le calcul. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Mivelona eto amin'ny fampahalalam-baovao isika tsy azo hidivirana ny fiakaran-drano eny amin'ny faritra iva amin'izao vanim-potoana ny fahavaratra izao. Ahina iamafy noho ny efa misy amin'izao fotoana izao ihany koa raha tsy misy ny fandraisana fepetra. Fanadiny Fezo Ravaly. Hatramin'izay zany taty tsisy rano fa takona le lalan-drano dia lasa feno-rano hatrany andrefana be any feno lasa feno-rano. Tokony asina lalan-drano tsara mihitsy zany andehanan'le rano satria ny ankizy maro majinika atahorana amin'le rano. Vao miandony fahavaratra, tafiditra an-trano ny rano eny amin'ireo faritriva, indrindra ireo manamorona ny kanala Andreatany, toy ny hita ao amin'ny boriboritany voalohany sy fahefatra. Ny tsify sy ny fanadiovana melony fotoana ny orana no isan'ny manafaingana ny fiakaran-drano. Tsy afa manoatra manoloan'izany ireo olona monina amin'ny manodidina kanefa ahina iamafy izany, indrindra amin'ny fotoana iaviany rivo-doza, raha toa ka tsy misy fandraisana fepetra. Ho an'ny boriboritany fahefatra,
tsy misy afa-tsy ny fisokirana ny lakan-drano andriatany sy ireo lakan-drano madinika anaty tanàna no afana misoroka izany. Amin'ny mahatanàna iva ny 4e arrondissement iny faritra iny Dibo-drano sahady ny vahaolana amin'izay fialana amin'izay tondrahany rano zay dia ny fahavitany iny kanal andretany iny rehefa mifanentana sy ny fametanana ny be sy ny maro dia hototosa farak'izay aingana ny asa ro vita tsara. Mety hisy fanelingelenana ho antsika mpivarotra elatsiny fa izay fanomezan-tanana izay sy izay fahatsapana fa ho tombontsoantsika ny fahavitany iny kanal iny satria dia iny no manafaka antsika ao anatin'izay tondradrano izay. Raha ny zava-misy tsy ampy ny fandraisana andraikitra mialoha ny fotoana hisorohana ny zava-mitranga tahaka izao isan-taona. Ankilany misedra olana ny samivay izay misahana ny fanadiovana ny tanàna Antananarivo. Nisy tamin'ireo mpiasa no nanantanteraka fitokonana teny Andralanitra tamin'ity herinandro ity miady ho an'ny zon'izy ireo. Izy ireo izay tsy misitraka fiahiana ara-pahasalamana avy amin'ny samivay ihany koa. Mpiasa 3 tamin'ireo nanao fihetsiketsehana ireo no nentina teny anivon'ny brigade de recherche fiadanana nanaovana fanadihadiana. Amin'izao akatoko ny fety izao na eo aza ny firoborobon'ireo vokatra any ivelany any tsapa eo efa miverina tsikelikely amin'ny fanjifanany asa tanana malagasy ny olona eto amintsika ankehitriny fanadihadiana avy hatrany. Efa miamitombo ankehitriny ny olona mividy ny vokatra malagasy indrindra ny asa tanana. Antony mahatonga izany manomboka resy lahatra ny olona amin'ny fahatezany vokatra vita eto amintsika raha mitaina amin'ireo entana vita sinoa. Ankoatra izay tsy lafo araka ny fieritreretany maro azy ny vidin'ireo entana vita malagasy raha oharina amin'ireo akora nanamboarana azy. Satria betsaka noho ny fahasahiranana zany dia hita ny fahasahiranan'olo amin'izao fotoana izao amin'ny halafosan'ny fiainana. Na izany nefa betsaka ihany koa ny gasy manjifa ny vita gasy. Tena fahitana zany efa hitany hoe miova ny toe-piainan'ny gasy zany hoe miverina amin'ny vita gasy satria ny zavatra vita gasy iny mitahiry ny kolosaintsika malagasy. Izay zany no mampisy zany hoe mijery zany izy dia maka contact dia sady mividy izy fa sy mividy dia betsaka zany izy fa hoe ty verenanay manaraka ny mahitana sy nanaovana azy hoe lafo dia zao satria variagna mile vita sinoa mora simba isikana dia ohatra hoe sarabika fotsiny nefa ny vita sinoa mila saika tonga dia lazaiko ny anarana hoe sarabika ny vita sinoa nefa mora simba fa ny vita gasy mafy ary maty hitanao fa mateza ny vita gasy. Misy hatrany ny fanatsarana sy fanamorana ataon'ireo mpanao asa tanana mba hanaraka fenitra sy kalitao ny vokatra ataon'izy ireo ho an'ny mpanjifa. Le famoronana zany efa miamitombo zany ny famoronana dia le fivondronana tahaka an'izao zany isian'le fivorena hoe le zavatra sika tahaka an'izao dia mila fanitsihana ny zavatra tahaka an'izao mila fanitsihana satria izay no isian'ny fifanondrana ao anaty satria izaha ireo dia mpanao asa tanana marobe zany hoe 15 filière zany izaha io ao anatin'io dia mila fandrindrana ny zavatra zany zay zany no isian'ny hoe fampirantiana ohatra zao mba isian'le kalitao satria izay zany karazana sady manao fifaninanana ihany zay manana zavatra vaovao sady tsara. Ankoatra ny olana eo amin'ny akora fototra, olana sedra ny mpanao asa tanana ihany koa ny hetra takiana amin'izy ireo. Ny asa tanana izay fantatra amin'ny resaka famoronana sy ny fampiratiana saingy tsy misongadina loatra raha ny asa fivelomana no jerena. Izany no antony sy ny fampiratiana matetika anehoana sy amoahana zavabaovao hatrany tahaka ny hetsika antontsaina teny amin'ny Tahala Rariasina izay ny farana an'io. Nanomboka androany ny lasy fanomanana ireo mpandray anjara amin'ny Matthieu 111 izay ho tanterahana eny Antsahamanitra ny sabotsy fa 12 ny volana desambra ho avy izao. Fampafantarana ny tenin'ny soratra masina ny tanjona amin'izany seho izay arahanao eto amin'ny Cool TV FM Gaëtan Andriatsilavo. Tarika mihoatra ny 20 no andray anjara amin'ny Matthieu 111 etsy Antsahamanitra ny sabotsy ho avy izao. Efa samy miomana avokoa ireo tarika ireo ary mbola miampy ny lasy mandritra ny 2 andro izay nanomboka androany. Amin'ny ankapobeny zany dia tena fanaovana répétition zany hoe nitarika tsirairay dia amerimberina andreo le seho zay sehony atsika amin'ny 12 volana desambra fa etsy an-daniny zay keo dia izy mifandrindrano dia nanafatra coach manokana mihitsy moa zany zay Andriamator Rajoely zay andamina zany rehetra zany ka mampanantena anareo zay fa seho tena fanaraka tsara amin'izay etatsika sy izay tena mahafinaritra atsika ny
miseho hitantsika amin'ny sabotsy zao sy amin'ny herin'ny sabotsy raha tontolo zao moa mahavita fandaminana tena zavatra tsara be iombany fitenanitra ve tsika tsy havita zavatra tsara lavitra noho izany zay le any laika hoe inona no ataonareo mihoatra noho ny sasany mahavita zavatra mihoatra noho ny sasany tsika iombany fitahiny tompo. Efa vonina ihany koa ireo mpandray anjara ny aneo sy izaran'ny talentany araka ny anjarany tsirairay avy ao anatin'ny tarika misy azy. Ohatra amin'izany ireto tanora ireto. Famerenana aloha zany atao ety amin'ny ankapobeny efa masaka tsara zany fa mba hoe atao mipetrapetraka tsara mba anehoana voninahitra Andriamanitra. Miseho atao fa tena zava-dehibe amin'izany dia mameno voninahitra Andriamanitra ao anatin'ny seho an-tsehatra izay ataon'olona rehetra. Misy ny hira, misy ny teatra, samy manao izay tiany atao daholo, samy manana ny ataony daholo ny fiangonana tsirairay avy. Izay zao ao am-piangonana efa zatra manjay anjara foana rehefa misy fety ao am-piangonana. Dia araka ny rehefa fatao any am-piangonana ireny ohatra hoe manao tantara, mihira sy ny sisa dia amin'ity moa hoe toriteny atao amin'ny endriny hafa dia inona zany fa hoe ho tafavoaka arak'izay le izy ezahana ho tafavoaka. Ratseivina ny sabotsy 24 ny volana Desambra ho avy izao no anomboka ny fifanitsanana amin'ilay fifaninanana amin'ny toriteny nampitondraina ny anarana hoe Matthieu 111 andehany voalohany. Fampafantarana ny tenin'ny soratra masina no tanjony. Seho izay arahinao eto amin'ny Cool TV FM irana amin'ireo mpanohana sy mpiara-mombonantoka maro. Hiavaka ny fankalazana ny fetin'ny krismasy farantaona amin'ny Elite GSM sy Tekno amin'ny ity taona ity. Izy ny fanomezana atolotra ho an'ireo mpanjifa rehetra manomboka ny 15 ny volana Desambra ka hatramin'ny 14 ny volana Desambra. Ramioramanitra. Hiavaka ny tolotra omen'ny Elite GSM sy Tekno mandritra ny fetin'ny Noely sy ny faran'ny taona amin'ny ity taona ity. Manomboka rahampitso hatramin'ny 14 ny volana Desambra azo fanomezana avokoa izay manjifa finday ao amin'ny Elite GSM sy Tekno. Kisa matavo ho an'ireo izay manjifa smartphone ary bûche de Noël kosa ho an'ireo manjifa finday tsotra. Rahabatsika rehetra ny Elite GSM sy Tekno mobile amin'izao fankalazana ny fetin'ny Noël sy ny faran'ny taona sy ny taom-baovao zao dia manao tolotra miavaka izahay tsy manam-paharoa eto amin'ny Elite GSM sy Tekno mobile irery ihany izay vidy smartphone rehetra manomboka amin'ny 262 000 ariary dia mahazo gisa matavy izay nafarana manokana avy any Ambatondrazaka izy io. Dia izay mividy telefona letsotra manomboka amin'ny 58 000 ariary dia mahazo bûche de Noël ray avy. Raha mividy telefona ray ianao dia mahazo gisa ray, raha mividy roa dia mahazo anankiroa. Raha mividy telefona tsotra ray koa ianao dia mahazo ray, dia raha mividy roa dia mahazo bûche de Noël roa dia ohatr'izay hatrany hatrany zany. Dia ny Tekno koa dia manomana kilalao isan-karazany ho antsika isan'andro manomboka ny 15 Desambra hatramin'ny 24 Desambra. Misy kilalao isan-karazany eto azahoanao loka maro isan-karazany maro samihafa. Dia misy ihany koa ny chant de Noël manomboka ny 22 Desambra hatramin'ny 24 Desambra. Mariana moa fa izay eto amin'ny Tekno sy Elite dia misokatra manokana ho anao mihitsy amin'ny 24 Desambra io tontolo andro. Dia manasa anao ary izahay hitsidika sy hividy hanjifa ny produit Tekno atao amin'ny Elite GSM. Ny tolotra dia manan-kery manomboka ny 15 Desambra hatramin'ny 24 Desambra tontolo andro. Dia 500 ny isan'ny gisa izay ho zarainay ary isan'ny bûche de Noël. Ankoatra izay, samy azo ny anjarany avokoa na ny ankizy na ny lehibe mandritra ny hetsika sy antsapanay atao eo anolohan'ny Elite GSM eo Behoririka manomboka ny 12 ka hatramin'ny 14 ny volana Desambra. Misy koa ny animation manomboka ny 15 Desambra hatramin'ny 24 Desambra izay mety azahoanao kilalao maro isan-karazany azahoana loka manomboka ny 12, 13, 14 Desambra dia misy ny spectacle chant de Noël eto alohan'ny Tekno Behoririka. Dia manasa antsika rehetra handray anjara fa mirary dia mirary ary tena miavaka ity tolotra izay atolotra ianareo ity. Amin'izao vidim-pianana miakatra izao dia mitsinjo antsika hatrany izay atao amin'ny Elite GSM sy ny Tekno mobile amin'ny fanaovana ny fety mba hanao fety sambatra daholo isika rehetra. Samy azo ny anjarany araka izany ireo mpanjifa tonga eny anivon'ny toeram-pivarotana Elite GSM sy Tekno mandritra ny herinandro mahery. Manan-kery manerana ireo toeram-pivarotana Tekno miisa 4 eto Antananarivo io tolotra io, ka isan'izany ny Elite Ampefilo,
Elite Supreme Center box 204, Elite Ankasina ao amin'ny Madinox ary ny Techno Center ao Beoririka. Vaovao ara-panatanjahantena kosa indray dia nivoaka mpandresy ny Real de Madrid nandritra ny lalao nionany tamin'ny Al Jazeera omaly fandresena izay mitondra azy ireo amin'ny lalao famaranana ny Coupe du Monde des clubs FIFA. Fanadina. Tontosa omaly ny lalao manasadalana amin'ny fiadenan'ny Coupe du Monde ny club FIFA izay nifanandrina ny Real de Madrid sy Al Jazeera. Isa ronoray no nisarany rotota teto ka nivoaka mpandresy tamin'izany ny Real. Ny Al Jazeera nanokatra ny isa tamin'ny alalan'ny Romarinho teo amin'ny minitra faraka amby 70. Nanatateraka valikafatra ny Real tamin'ny alalan'ny Casemiro saingy nolavy ny mpitsara izany. Taty amin'ny minitra fahatelo amby 50 Cristiano Ronaldo nanarina izany ka nahazon'ny ekipa ny isa iray. Nampia ny Gareth Bale isa iray izany taty amin'ny minitra faraka amby 20 ka nivoaka mpandresy ny Real de Madrid. Ny sabotsy fa 14 Desambra ho avy izao no anataterana ny lalao famaranana ny Coupe du Monde des clubs FIFA andiany fa 15 izay fanatrehan'ny Real de Madrid sy Grêmio. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia tafakatra amin'ny 709 ireo Rohingya no maty nanomboka ny volana Aogositra tamin'ny volana Septambra raha nitatitry ny MSF. Maheriny enetsy kosa ireo mifindra monina tamin'izany fanadina amin'ny sarin'ny France 24. 709 izay no isan'ireo Rohingya maty tao anatin'ny 2 volana raha nitatrana avoakan'ny Médecins Sans Frontières. Ankizy latsaky ny 5 taona avokoa, ny 770 tamin'ireo izay laviny bala ny 720 isan-jato amin'ireo olona maty ireo. Ny 900 izay fantatra fa maty noho ny fahamaizana nahazo azy ireo ary ny 10 isan-jato noho ny herisetra ara-batana sedran'ireo Rohingya tao anatin'izany. Nanomboka tamin'ny volana Aogositra lasa teo, tafakatra hatramin'ny 7 sy 4 alina sy ny enetsy ireo nifindra monina vokatry ny fivandonana ny tranga tany Birmanie. Ny ronana kany Bangladesh avokoa ny akamaroan'izy ireo ary tsy voahaja tanteraka ny zon'olombelona ao anatin'izany toby ahitana ireo mpifindra monina izay. Tany amin'ny fanjakana Irakina no natombohan'ny fivandonana ary mbola iny MSF itombo izany isa izany hatreto. Manoloana ny fanadihadiana nataon'izy ireo tamin'ireo Rohingya miisa 500 tsy mbola fantatra ihany koa ny hoavin'ireo mponina mbola tafajanona any Birmanie. Alohan'ny sarana daverina aminao ireo vaovao songadina tamin'ity alina ity. Voapirofo tamin'ity androany ity nandritry ny fiantsona indray ireo parlementaire tetsy amin'ny lapan'ny anteny Mirandola Anosikely fa ny anovany lalam-panorenana ny tanjon'ny mpitondra amin'ny fiantsona ireo parlementaire fa tsy ampafantatra ny voatoatin'ny lalàna ifen'ny fifidianana. Ny tombony tranga Asandala ao amin'ny distriktany Tsaratanana maherin'ny 100,000 fokotany ao anatin'izany ny voakasiky ny tsy fandriam-pahalemana avokoa miantso ny fandraisana andraikitra avy amin'ny mpitondra manoloana izany ny mponina. Amin'izao akatoko ny fety izao na eo aza ny firoborobon'ireo vokatra avy any ivelany tsapa fa efa miverina tsikelikely amin'ny fanjifana ny asa tanana malagasy ny olona eto amintsika ankehitriny. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity soranao nanaraka izany sora manokana ihany koa han'ireo mpanaraka ny vaovao Kolo TV any amin'ny faritra indrindra ireo manaraka izany amin'ny alalan'ny FM Toamasina DSTV Antsiranana ary TNTV Fianaratsoa. Soava tsara daholo tompoko. Fivoaran'ny teknolojia hatrany ao an-tokantranonao ka mitady ny lafatra sy ny mora dia tongava mitsidika ny magasin Vista ampitany Saint-Georges tsara lalàna. Narahinao teo ny vaovao niaraka tamin'ny magasin Vista. La 4G Baitelma vous a présenté Ni Vavao. La couche molle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Narahinao teo ny fampalalam-bavao niaraka tamin'ny couche molle fixe. Savent d'une option Tino en Blue Line TV Ny vaovao dia niarahanao tamin'ny Blue Line TV safidy tsara indrindra.
Ça fait Pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Naraino Tune Fampalalam Bavoni Aragatamni Soca Vitre. Soca Vitre, très sincèrement à votre service.